Raha ny mikasika ny voka-pifidianana vonjimaika amin'ny fifidianana solombavambahoaka izay navoaka ny Cenit kosa dia ny vondrona politika miaraka amin'ny filoha Andry Rajoelina na ny Mapar no nitana ny laharany voalohany. Nitondra ny heviny moa ny député lany vonjimaika eo anivon'ny boriborintany fahadimy, Andriamatoa Naivo Raholdina. Misaotra an'Andriamanitra lehibe aloha satria andro fahavaratra nanaovana fifidianana nefa dia raha tsika nahita fa tena tsara mihitsy ny andro. Faharoa, tena misaotra indrindra an'ny Filoha Andry Rajoelina izay izay nitondra ny vovonana satria raha tsy teo izy dia tsy nisy ny fahalalana nafahan'ny rehetra afaka nifidy sy nirotsaka satria teo aloha teo dia voateritery ary isaorako manokana ireo vahoaka boriborintany fahadimy aman'alina izay nifidy ahy. Milaza aminareo aho fa tsy adinoko velively ianareo, indrindra indrindra izany Ireny asa sosialy izay efa nataonay hatramin'izay ireny sy natao ireny dia hotohizana. Tsy adino ihany koa ny fiarovana ny olona amin'ilay resaka fananan-tany satria ny lalàna rehetra rehetra dia efa vonona. Za dia manome toky anareo ary ianareo nanohana anah tamin'ny fampielezan-kevitra sy ianareo nifidy ahy dia tena engarako manokana mihitsy. Satria na maro dia mahana koa ny solombavambahoaka voafidy teny dia ianareo izay niaraka tamiko dia ho raisiko manokana. Itsika izany ny havan-dratsy tsy mahaleo ny sakaiza tsara e. Manome toky anareo aho fa somary nisento kely fotsiny teo fa tena hifanerasera akaiky mihitsy tsika amin'ilay kolontsaina malagasy satria anisan'ny laharam-pahamehana amintsika ny famerenana ny fihavanana isam-pokontany. Ireny nampanantenaiko anareo ireny, ireny nampanantenaina anareo rehetrarehetra ireny dia tena ho tanterahana avokoa, ary izao ary dia efa manomboka manatanteraka izahay ka dia fisaorana toy ny fary lavavany tsy mety lany amamiana. Fisaorana daholo nareo na haino aman-jery sy namana rehetrarehetra ireny, tsy hoe sanatria ny vava, izay izany ilay fanovana ho entiko mihitsy e, tsy ho entinay hoe rehefa lany amin'ny toerana ilay olona, miainga ny vahoaka dia hiverina ny vahoaka ary tsy miavonavona izany. Aza mihafahafa mihitsy nareo izay nifidy ahy sy nanohana ahy fa raha olodinina tsy miavonavona izany fa miaraka aminareo foana. Izay angamba no tena hoe amin'ny fo mba tiako hatsidika amin'ireo mpanohana rehetra rehetra.